yo yo yo, kaiza kaiza daholo ety amin'ny Marais Masay ety a, no miainga ny fandaharana Rap Gasy Legend, fandaharana anasana manokana ireo olona fanta-daza nametraka tantara teo amin'ny resaka rap gasy sy ny hip hop amin'ny ankapobeny. Manasa anareo hiaraka aminay mandritra ny fotoana vitsy. Endrika tsy vaovao amin'ny mpankafy rap gasy ny ato an-trano androany. Miarahaba an'i Mista sy Bosca Tonga soa ato anatin'ny fandaharana. Miarahaba ny mpijery ny fandaharana Rap Gasy Legend dia Mister Bosca mitafatafa miaraka amin'ny squad Rakoins dia Pispe. Kaiza kaiza, salut salut de Pista Bosca. Poah poah. Ampandy lele Ty mba kazavany anazarety fer lolo Tsy rap ho an'ny retsa Misolitika afo retsa Tsy tia mpiatsara velatsihy fa kisoa sy pirouette. Tamin'ny taona firy nareo no tafiditra tao anatin'ity revy ity an? Taiza sy taiza avy ny lalana efa nodiavina? Raha za manokana Mista 2017 de Mista sy Bosca tonga de mpinamana telo taona taorianan'izay zany namana foana de niara-nanao son. Tsy tadidiko hoe 2000 firy zany raha plus 3 ans. Za nitrain niaraka tamin'ny bandin'ny gaigy mivady eny Ambohimanarina, niarakaraka amin'ny bandin'ny tsisy anarana teny, big up daholo ny bandin'ny tsisy anarana. Dia tao anaty groupement Sapenza nefa nisy ny tena hoe tasina piste hoe efa tsy anaty mouvement ana rap intsony an, pasiko moa efa zatra solo iny an. Rehefa tsy manam-bola elah de mihinan tsy fihina mihosina amin'ny tany De rehefa manam-bola elah de mi-style Tsy te halala ndre mihosina amin'ny tany Ho an'i Mista, mety azo tantaraina misimisy kokoa ve ilay hoe Botomitsamy? Botomitsamy, cousin-ko lery dia samy niara-lehibe zay, niara-nitaizana, niara-nanao son. Ny antony tsy naharaikitra anazy intsony, samy nanana ny lalany rehefa nandeha taty aoriana. Zao lery mpivavaka be a, fa respect foana amin'i lery, mitaiza fanahy koa lery zany dia ohatran'ny hoe mitaiza saina, mitaiza fanahy anaty rixa. Hafa nefa misy kongona Efa kopy ny am peuple Any anaty tain bombina Pitbull no bi Princesse ny ao bi. Nareo mitsam zao a, samy nivoaka avy tamina clan samy hafa, de ahoana no tena tonga an'le hoe fiarahamasanareo mitsam, taiza no nitsirian'le hevitra? Nanombohan'le fiarahana nitsam angamba ny tena marina tamin'ny fotoan'andro tamin'ny andron'ny rap contact any Samantha. Samy X-crew be, Bogota be, rehetra rehetra iny. Ohatran'ny hoe mpisipa e, misy mpisipa de samy ny anankiray betsileo ny anankiray merina ohatra, za manana ny clan-ko lery manana ny clan-ny lery, za manana ny style-ko lery manana ny style-ny lery. Misy karazana vazo natao zay, misy koa zany karazana défi tamin'izany fotoana izany. Tiako be kosi kosi foana ny matetika prod ny mista de de misy karazana son ndao mba hanandrana de check up zay le izy. I mista efa zatra manao an'le izy fa ho anah le izy ohatran'ny hoe bol d'air frais satria mi-test technique akeo. Za efa hoe ao amin'ny crew efa hoe boom bap foana efa mandeha automatique ohatran'ny mangery. Ao anaty trano falafa Misy zavatra lavalava Alaiko arivarivo Anoratako arivarivo. Dia rehefa misy drafitra ivelany ohatran'izao hoe Mista sy Bosca dia ahoana ny fomba firesahana an'ireo vondrona Nevin'Ly samihafa? Ny clan zay moa zany efa samy lehibe e, de efa samy manana ny lalany a, fa anaty clan anaty vondrona tsisy tsisy fampiresahana zany ary tsisy olana zany, tamin'ny taloha zany no voafehy be zay zavatra zay hoe miara-miasa amin'ny anona ialahy na miara-miasa amin'ny anona fa amin'izao a ouvert. Tamin'ny anahy zao somary nisy blème kely tao amin'ny X-crew tamin'ny niarahako nanao zavatra tamin'ny Mista amin'ilay hoe efa misy karazana fenitra kely fantarina zany nahazatra ny X-crew. Hoe ohatrohatr'izao ny style, ohatrohatr'izao ny fomba fijery. Efa rap ny atao à condition kosa aloha. Tsy mila Fa tsy hoe dance ny ataoko na na zavatra tsy mifanaraka amin'le mentalité an'le clan a. De zay kosa aloha normal tsy tsy mety amin'ny clan zay. Ary za nefa tsy hitondra an'izay amin'ny hoe entina amin'ny Bosca na entin'i Bosca aminà miala amin'ny clan e. Za moa zany a, ny antony nanaovako rap dia liberté manala azy ohatrohatr'izany a, zay no nampatonga anah ohatrany hoe misy fotoana za misy fotoana aho miteny ohatrany hoe mihira aho. Dia misy mankasitraka, misy tsy mankasitraka, izay tsy miova amin'ny clan sy ny anona niavianay. Tsy miova amin'ny mahazatra fa mavorika angamba ny tena marina fa hardcore foana ihany tsika e. Fanontaniana mety hoe manitikitika ny mpijery ihany koa le hoe azo lazaina ve zany fa tsy ampy velaran'ny inspiraka nareo mitsam Ny clan misy anareo mitsam no mampatonga an'izay fivoahana tamin'ny vala zay. Izy angamba tsy dia tena hoe tsy hoe tsy ampy fa ohatran'ny fianakaviana rehetra rehetra io e. Ao anaty fianakaviana misy ny adolantsento sy ny fahazazana sy ny tariny. Dia raha raisiko angamba hoe ny X-Crew tena hoe Anisan'ny nahalehibe sy anisan'ny nahafantarana ny anarako aho. Raha aminay Bogota manokana tsy limité fa ny clan koa de tonga de teneniko a, tsy amin'izao fotoana zao amin'ny androntsika zao zany a, resaka clan ohatran'ny efa mangingina daholo zany e. Za fomba fanoratra sy ny tariny X-Crew foana fa ny instru zany reveko le challenge e. Hoe mba mba miova hanina sy ny tariny satria lasa monotone be ilay izy raha ohatra hoe ny instru ohatrohatr'izay foana. Misy fiaraha-miasan'ny clan ihany fa tsy tsy mi-passe hoe mandeha zavatra ngeza be zany fa any clan de any clan, miantso ny clan de tonga ary mitondra zavatra entina vaovao am'le clan. Satria maro be zany na ny clan am'zao zao ma- be da be na antsika taloha reny fa misy tsy mirapy tsony a. De hanaraka an'izay ve zay nefa zay le tena le mbola tia le tsy miala foana le ao anatin'le move zany a. De ny inspire ka tsy miova, misy touche-na clan foana aminahako de misy touche-na clan foana ao am' Bosca na aiza na aiza alehany satria iny no nitaizana hatramin'izay. Raha raviko hoe tsy hoe tsy ampy a fa aventure e, aventure dia mandehandeha dia miverina fa ny fakany tsy adino, ny fototra tsy adino. Mifanandrify amin'izay ihany ny resaka gestion ana fanoratana sy famoronana hoe ohatry ny ahoana rehefa Bogota, ohatry ny ahoana rehefa X-Crew dia ohatry ny ahoana rehefa Mister sy Bosca. Suivant thème amian'ny lerony. Thème Bogota matetika mety hoe mitsingevana ny fitenin'ny olona azy fa tsy mitsingevana. De tia ny thème tenenin-dry zareo ohatra ny hoe Ostrogota de manoratra Ostrogota. Tonga de automatique be le fianakaviana izy ka resaka sosialy be. Sosialy be de revy Mister Bosca revy MB ndray tonga de tena hoe le life-nay mitsam. Bosca zao tsy maintsy mety tantara hoe miakatra ny vidim-bary kely foana any anaty anana any na thème hafa arany. Mister tsy maintsy misy zavatra ambadimbadika kely foana lazaiko koa indraindray na thème hafa ary de zay le touche hoe nitaizana ana tao anaty clan box sy X. Misy fotoana ary zay rehefa manoratra zavatra dia ampihainoanay amin'ny vadinay hoe afaka tenenina ve ity satria rehefa mivoaka ilay izy an, tsy izay irery no mitondra an'ilay teny fa efa lehilahy lehibe ny tena dia misy misy fianakaviana sy zanaka sy anona anie no aoriana ao an, dia ny zavatra rehetra rehetra izay avoakanay ireny ny tena marina dia efa isaorana ny vady moa zany mahazaka hoe efa zay ry lerony. Ary mitsam mbola manoratra vazo foana hatramin'izao miaraka amin'ireo clan niaviana tsirairay avy ireo. Raha ho ana manokana aloha X-Crew efa elaela e, noho ny adidy aman'andraikitra hoe indraindray tsy tena lavilavitry ny 200 dia izay mifanakaiky eo sy ny tariny. Maniry hoe mbola ho avy indray ny fiarahana rehefa samy afaka amin'ny adidiny tsirairay avy. Misy mihitsy, misy mihitsy, misy studio foana Bogota de rehefa any amin'ny clan izy de samy man- samy mandeha any amin'ny clan any zay mitsamy tsisy olana. Tu es le sipa mangididy fa kokrakaka mifidy hoe ze sipa phobique ny ataony adidy. Raka mivavy tena cuit alebiazina. Tedavy tena dadabe be vola modiavina. Mbola afaka manantena ve zao ohatra hoe mpikifa an'i Bogota ny ahita an'i Mister anatina hetsika en tant que Bogota de ohatr'izay koa Bosca hoe mety mbola ahita an'izay foana ve any aoriana any? Misy foana zay ka, zay raha raha mbola tsy miala X sy box zay tsy ma- mandeha foana zay e, ary misy misy foana zay efa manao anniversaire Bogota za eo, misy live ny X eo box ka indraindray Bosca tsy afaka, indraindray koa za tsy afaka. Normalement tokony ho izy raha ohatra hoe mitovitovy ny tany dokanga amin'ny resaka kifa tedavina. Farany teo zany ny adidy aman'andraikitra dia tsy afa tsy afaka tamin'ny nisy revy ny X-Crew sy ny tariny an. Fa io zany no vitamsa samy mihaino, samy mihaino dia samy manana ny écoute-ny an. Fanaizana azy zany aloha sûr fa tsy maintsy mbola misy fiarahana satria X-Crew no nanabe sy nitaiza de. Zay le mbola mirapy tsy maintsy manao rapy ao amle le clan rehefa misy événement rapy ataon'le clan zany. Hatram'izay moa koa Bogota anie tsy voatery hoe mirapy foana e. Misy bandy tsy mirapy efa hatram'izay tao manaraka fotsiny. Ity any aoriana any fa zao zao za mbola en mode mi-delire be sy mahamamo be sy ny tariny de MV aloha mandeha fa krokro foana. Bonne chance raha mitatena Be ze tim be sy mariano no rapeno. Efa manandalo tao an'eritreritry lisany ve hoe ho ajanona amin'izay ity rap ity fa hanao retraite? Tena tsy possible letsy a! Afaka miteny hoe trop be an! Tsy, raha aminahy manokana zany tena ohatran'ny hoe sarotra e! Satria za zany am'zao a, am'zao taonako zao a, am'zao fotoana zao a, za mbola mametraka hoe isaka asabotsy aho manao studio. Raha mbola afaka manoratra dia ohatran'ny mbola tsy tsy nieritreritra. Nisy fotoana ohatran'ny efa nieritreritra ihany hoe hanosika bandy kely fa izay maheno an'ity dia efa couple lerony hoe iza ry lerony ny efa Efa nieritreretina eo mba hatosika sy ny tariny an, fa tsy mitovy le tsy mitovy angamba le zavatra tedavina e. Misy Tasy Bosca zao efa nahavita album firy eo de aiza ho aiza no mety ahitan'ny mpanjifa an'izay? Ny album aloha iray, le commando iny album. Natao tao amin'ny Mada Studio, Pico P, Anonona. Ny anankiray tsy album fa EP ny filazana azy. Boritata zay. Dia io EP Boritata io zany ny ahitana anazy mitokana ihany ao anatin'ny page Mister Bosca. Tady ialahy dia mahita zany hoe misy an'ireto bandy ireto any fa misy mahita foana, misy manjifa foana io ary tsara daholo ny vente-n'ireo a! Nisy nanjifa foana zany le izy. Ho an'le tena mpikifa an'le hoe tena mpanaraka anay zany. Zay tsy mampivadika aminay hoe andeha hanao an'izao na andeha hanao an'izao na andeha hanao an'izao fa mitazona an'le fidèle anay foana zay hatramin'izao. Étape manaraka ezahanay satria zay konko olon-dehibe mianatra foana de tia manaraka ze feeling, ezahana le revy ampiakarina plateforme hanao ohatrohatr'izany. Tsotra fotsiny le izy hoe raha mbola tianareo ve hi-rap de tohano e. Raha misy izy kaly maty tere ho faty daholo hatramin'ireo miseho olobe. I Mister sy Bosca manana teny mampiavaka azy kely zay argot. Ohatra hoe boritata, inona marina no tena dikan'izy ireny a? Inona ny hevitra fonosiny? Ohatran'ny hoe Mister sy Bosca ihany e. Ireo indray ry bory fa hitata e. Zany hoe jeu jeu de mots zany le izy hoe bory de mitata. Raha hiteny hoe Hitler dia hetsy foana e. Raha tena hoe etsy foana de dangitra be foana anaty rap, zay le zay le izy, de nampianay am'le mentalité anay le style hoe biatch, voay, 67, toaka sy beksa sy ny namany a. Hilalao princesse efa 407 Miovaova bitch efa 7 sur 7. Nisy publication zay teny amin'ny tambazotra teny de nisy mpikifa nanao commentaire ohatran'ny somary nanafintohina ny mpanao rap hafa. Eto nareo an, hitondra fanazavana kely. Ein, tadidiko tsara iny raha raha bisous ravo angamba le ni-commenter an'izay, le izy tonga de mpiondana MP be, de mi-comprendre ny mentalité an'lery izy satria mbola anatin'le hafanana firevena rap sy ny tariny an, ohatran'ny joba sexy angamba le izy raha tsy diso aho angamba misy resaka hoe hoe tsy mireva tsy mirevy joba sexy sa tsy haiko tsara le izy. Mafimafy le ohatran'ireny fa raha marimarika nareo a, zay tsy miditra amina zavatra ohatran'ireny, sady tsy mamaly zay mety mitazana fotsiny zay de coucou bye bye de bye bye coucou ny anay fa satria efa samy manana ny lalany le le génération a sy le Bandy lehibe na ny bandy lehibe nivadika zavatra hafa na ny bandy lehibe mbola eo na ny bandy kely am'izao na ny ny antenatenany de samy manana ny mpanaraka anazy de mifampirespect fotsiny. Tsy maninona zay satria le bandy mpanao an'le rap raha akamanay de raha entre anay zany efa raha entre anay samy bandy mpanao rap e Efa mifampikopia injay aloha samy fahiteny injay samy fahiteny. Manaraka ny fiainako ela sandrozy takaka Efa misy zafy kely mbola makamako reny Vadiny amin'io misitaka azy kelikely Antsa vao be ny tanora Vao mamy le ry mila mikôly sipa be tsabory Pero mba hitantarao projet manaraka izay e! Na ho an'i Mister sy Bosca manokana na ho an'i Bogota na ho an'i X-Crew tsisy bedy. Mister sy Bosca aloha ny eto zany aloha an! Projet tonga de mazava ho azy nanao son ray zay a, de miandry ny projet clip-n'izay son ray zay. Zay zany am'zao fotoana zao zany efa ohatr'izay son ray de clip, son ray de clip. Tokony hanao fiarahabana tratry ny taona ohatran'ny nataonay tamin'ny herintaona fa eo am-pijerena toerana sy ny rehetrarehetra. Tsy maintsy atao zay ho an'le fan le tena mpanaraka anay a, tsy maintsy misy zay na mbola mois de juin ary mbola tratry ny taona. Tena sûr aloha zany de ta-élève mafy dia mafy zay na de tena ho an'le le mpikifa MB ary e. Zay efa napetraka hatramin'izay hoe qualité fa tsy quantité satria zay zay mpiondana zay mpikifa koa de zay anisan'le tena saro-piaro ny anjay reo vao reverin'ny besinimaro de lasa tsy de tena reverina. Raha ohatra hoe misy maniry te hiara-miasa aminareo na te hanaraka vaovao momba anareo dia aiza no mety ahitana an'izay, contact sy ny sisa? Ny amin'izao moa zany efa le contact degadegany kely manome anazy fa efa misy an'iny page iny de misy misy miresaka foana ao a, na za na Bosca mamaly anareo ao de mpiara-miasa miara-miasa amin'ny rehetrarehetra. Zay aloha mbola tsisy tiktok mbola tsy inona fa na tsy tsisy fitafena mandeha vidéo tiktok fa revinantitra amin'ny page facebook io de ao aloha zany vao vao miainga ny contact. Ty brada mahatsara tarehin'ny gorille Za drako le sauce misa ho an'lah Za gona manala an'le constipé-n'lah. Six be nanaiky ny vahiny tato anaty fandaharana izy mitsam sao dia misy hafatra tianareo omena ny mpijery antsika na ny mpankafy. Mankasitraka aloha voalohany indrindra ny Prince niantso matoa niantso satria dia fotony hoe mety mba misy lanjany na 2 grammes ihany na mibandy anaty amin'ny rap gasy. Hafatra farany angamba maromaroa ny émission émission rap ohatr'izao. Tsisy hafatra moa zany fa zay zay e, teo zao ary mandrakizay zany a, tsy miala de manao rap be pur be foana ho an'ny mpikifa mpikifa anay sy ny ze mpikifa rap gasy a, de mi-respecter an'ze génération rehetrarehetra zay a, mifanaja amin'ny rehetrarehetra. N'iza n'iza nouvelle génération sy ny bandy lehibe sy ny rehetrarehetra eo a, eo foana zay zany tsisy ary miara-miasa amin'ireo rehetrarehetra reo zay a, malalaka be zay mitsamy anaty page sy ny namany any a, afaka mifampiresaka aminay na iza na organisateur ary efa tsy olana intsony de tsisy miala eo masta. De faharoa manaraka izany nareo tia ny zavatra ataonay na hoe tia artiste hafa sy ny tariny tohano rehefa misy zavatra tokony atao satria tia mifamaly le izy ny tena marina e, tia mifamaly le izy hoe raha mbola tiantsika hitohy le revy ao ambadika ao misy logistique be sy ny tariny, ataoko hoe misy vazo ny X-Crew zay hoe fandresena sandoka ny titre. Ve naresy hono ny hip hop? Nanahy zao le rap tiako mbola tsy naresy. Mbola Chuck Norris, Chuck Norris ary maty de nandria zany hoe tena hoe nivadika professionnel taloha tsika tamin'ny tamin'ny mbola fahatanorana sy ny tariny mbola vidavidana sy ohatr'izay. Rehefa misy move de tohana mpamokatra, rehefa misy manao émission rap sy ohatr'izay de tohana izy mba handeha le izy satria Anisan'ny kolontsaina efa mipetraka eto Madagasikara le resaka rap gasy hip hop satria natao hameno ny banga fotsiny hoe misy match ana basket ary na match ana football na ohatr'izany dia antsovo ry leroa hanao majorette. Yeah yeah! Mankasitraka anareo mitsam Mista sy Bosca nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana Rap Gasy Legend. Amin'ny fandaharana manaraka dia legende hafa indray no entintsika hivahiny eto hanomezana fotoana anao sahady. Six mandra-pihaona.